Nodinihana manokana nandritra ny fiainana teo amin'ny Praiminisitra Ntsay Christian sy ny Ministera ny Fampiroboroboana ny Indostria ho Malalaribia ny mikasika ny fanafarana vary. Raha ny fifampiresahana teo amin'ireo tonta dia tokony ho fehezina araka izay mahamety azy ny fanafarana vary, indrindra ny vidin'ny vary avy any ivelany. Raha ny tatitra navoaka ny sampandraraha ny firenena mikambana misahana ny sakafo sy ny fambolena ny FAO izany dia mahatratra 3 alina sy 4 taona ny filana vary tokony afaran'i Madagasikara amin'ny tito mpamokarana 424,520 ity 3,4 tapitrisa taona kosa no vinavinaina ho vokatra hiakatra eto an-toerana. Manodidina ny 3,4 tapitrisa taona eo ny filana rehetra raha ny voalazan'ny FAO hatrany. Izay na aroso tsikelikely ny fidiran'ny mpianatra eny amin'ny Université ya Mpanjakana atao anatin'ny 3 taona ho avy mba hifanaraka amin'ny fidirana eny amin'ireo sekoly ambony maneran-tany. Ity fidirana ity mba hitsinjovana ireo mpianatra malagasy mieritreritra hanohy fianarana any ivelany. Raha namiteny tompona andraikitra avy eo anivon'ny Université ny Mahajanga eo anelan'elan'ny volana Novambra 2024 sy Janoary 2024 no tokony hanomboka ny taom-pianarana 2024 eny amin'ireo Université ya Mpanjakana sy ny Institut Supérieur de Technologie manerana ny Madagasikara. Araka ny tapaka nandritra ny fivorian'ireo filohan'ny sekoly ambony niaraka tamin'ny ministra misahana ny fampianarana ambony ny 5 septambra teo. Averina eny anivon'ny fiara fitateram-bahoaka eto Antananarivo renivohitra ny toerana voatokana ho an'ireo olona manana fahasembanana raha ny nambaran'ny komina Antananarivo renivohitra. Nisy ny fifampiresahana teo aminy sy ny vondron'ireo kooperativa mpitatitra antanan-dehibe na ny UCTU ary ny fikambanan'ireo olona izay manana fahasembanana ho Malalaribia. Tahaka izany ihany koa ny fanampiana ireo olona marefo eo ampiakarana sy ampidinana ireny fiara fitateram-bahoaka ireny. Manana zoto ny olona rehetra ireo manana fahasembanana ka tokony hajaina izy ireo. Isy moa ny fizarana karamena ho an'ireo olona izay manana fahasembahana mba ahafahan'izy ireo hisitraka ny zony. Aingavao maro no entina ampiavaka ny andian'ny fahaenina amin'ny tsenabe iraisam-pirenena momba ny fambolena na ny FIA, hoy ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana François Sergio Adjarson nandritra ny fanokafana ofisialy ity hetsika ity an'keo maraina. Anisan'izany aingavao izany ny fanamafisana ny sehatra iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny fanasana manokana ireo mpisehatra. Eo ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ny sehatra tsy miankina mba ahafahana mamadika ny paikady ho asa mahomby. Nafindra eny an-toerana izao etsika izao ny birao ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana mba hisokafany bebe kokoa amin'ireo tantsaha. Hitohatra amin'ny alahady ity FIA andian'ny fahaenina ity mbola tsy voafaritra hatreto ny mpikarakara vaovao isolo ny Forelo Expo izay nanambara fa tsy handray ity etsika ity intsony amin'ny taona ho avy. Trano an'ny sekoly tsy miankina iray tetsia Ampandriambehivavy Ambohimanarina no nirodana nandritra ny fotoana fianaran'ny mpianatra tokony tamin'ny 10:05 maraina teo. Tsy nisy ny ainana fo isaingy mpianatra miisa 13 no naratra vokatra izany araka ny tatitra avy amin'ny sampana mpamonjy voina. Efa nampidirina hopitaly avokoa ireo voamafy.